Falmera Batikan et Tokachano, Manarakan Fandarana Zoo, Siendectinul Pirinina, et Tofaita Lafchini MBS en Tenaku. Avniachka 15 ans, en Firenetik, en Jvitsvits Marmarzei, Kanuizendinja, de Loyevcha Makaskianzein ou Etnam Nawanchuan. Ni 15 ans, de Zouananul Pirinina na Kretko, Ari Adid, Tokunoton, ni Ulpirinina Fentona, Manlona ni Tanjazan. Ni 15 ans, Yanko, de Fumbatan démocratique, ou etna anéo kevcha en pilaminan. Fayan koua, isruanani enchia krutana reetra ze metis, malona ni safid samtuvia, siniftiavana sammananiazi. Tsarutan gemana yan kou nefafa, ni fiftianana yan kou de, ftona fanara rutan reo ou larat sitrapoua, anakurtana na firinina na krai, na yan koua. Amblé na kouta namzan firene na izan, ba wan tombtsuan manukan, na tombtsuan na vundunula marmar manukana, fatsuan tombtsuan firene na va wakom le firene na kraimins, izay matet pchanga, amni firene na dala panchuna, arzay matet kia itarefa am van ptona fiftiana na manera na ni afrik. Nistkun leska, Sini tsfa tumbana na tu amzan 15 na natrian malakasan. Araitsi ka vichan ya gyan, ato natin fanadia dinaiti na tsipriyan ya makaska izan. Tena wa natin yivun 15 na tukutsi ka msofton zo. Rani resa kamar, mi famu ivwene ni vun fiara muna, yene mtamba tzuja, red social maru samiafa, de misru say mandasa adi. Anzay hoe vokam-pifitianana izay. Ny mety ho lesoka nefa raha sanatry ka hoe tonga any amin'izay tsy fanekena izay daholo ny rehetra dia fantatsika tsara ny mety hiteraka fahavoazana ho an'ny firenentsika. Nandritry ny vanim-potoana mialohan'ny fifitianana ny KMFK Noé dia efa niezaka nanao ny fanentanana na zany ny olom-pirenena mpifidy a na ihany koa ireo izay mipotsaka ho fidiana. Misy izany karazana endrika fanentanana maro samihafa nataonay a momba ny fifidianana dia tao anatin'izany moa ny hoe fampionana ireo ankolafikely rehetrarehetra izay miantsoroka ny fifidianana na ny kandida na ny olom-pirenena mpifidy a na ihany koa re rafitra mikarakara ny fifidianana hoe inona no ataontsika mba hisoroana mba hitandrovana ihany koa ny mety hoe isiny filaminana ao anatin'izay fanatontosana fifidianana izay ka hahafahan'ny olom-pirenena ihany koa ny fidy a mpilaminana sy tsy ao anatiny aia la fiahiahiana matsy mazana dia miteraka eo aminao hoe sody sanatria isy ny fangalaram-bato dia ino moa izany anisan'ny seu be deibe ny lesoka ilay akasika ny lisim-pifidianana ny rahantsika nahita ireny dia efa nanao antsoavy ihany koa izay melohany anatontosanany hoe inona no mety ho an'ny firenentsika mety ve aiza ho aiza ny tokony atao hoe sokafana ve izay lista izay a sa mandeha amin'io dia toizako ihany hoe hatrany ampiandohany ny desambra tsina fanavaozana ny lista elektoraly atao amintsika izany dia nanentana ny olona rehetra hoe jereo ny anaranao a mandehana misoratra dia ny zava-misy a izay aloha tsara manamarika mametraka an'izay hoe ao izany a milaza ny seny hoe satria ny lista eto amintsika nge fikirakirana anazy dia mbola ilay alfa numerika fa rehefa jerena nefa ny zavatra izay tena be mpiseho amin'izao fotoana izao dia hoy izahay hoe vokatry ny ara-teknika ilay izy any amin'ny forte de saisie tsy ekinan' izany ilay hoe alfa numerika 106 tsony izany fa any amin'ny teknisiana izay mikirakira mihitsiny a no tsara tokony ho jerena hoe manahoana any izany misy atao hoe lesoka hita dia eo ihany koa misy an'ilay kandida izay tena mividy ny olom-pirenena mpifidy
satria manararaotra mahantra mivoaka malagasy dia mahita an'izay koa ny olom-pirenena ka nalainy tena reo tsy te hifidy tsony izay fa leo politika dia mahita ny vola dimy arivo na lay varina ny tisorte zay omeny kandida dia maila izay ka tsy tafiditra atao anaty lista nefa nisy ny fotoana naporisihana andrehetra adiditsika misoratra ao anaty lista mba hifidianantsika tsisy tonga saina dia anjarany tsirairay izany tompony andraikitra ny olom-pirenena rehetra fa tsisy afaka mialangalana hoan'ny seny sy ny eo anivo ny andrim-panjakana ny ireo mpandany lalàna nisy fotoana ihany koa ny lazana momba ny olalam-pifidianana io nanaitra izay ka mefikinao hoe be dia be ny lesoka tokony hatsaraina raiso ny sosikevitray averenidiniana ilay lalàna dia niarana an-dany izy izy ireo hoe ny tombony io a tsisy kianina io a andaontsika irosy ihany amin'ny fifidianana dia etsika ka zao a tsy fotoana intsony izao ny anaovantsika hoe tsy mety tiana izao fa miara mizaka aloha izany izao tsika rehetra iraha mahita io fa ny anarenantsika anazy a ho amin'ny manaraka indray no tokony hojerena hoe inona no fototra tsaratsara kokoa zavatra tsikaritra aloha raha teo amin'ny sokafany loatsy dia nisy hoe tapatarana sokatra ara-dalàna le izy zay no zavatra anankiray faharoa teo amin'ilay fizarana ahita mbo fizaranan'la karatra mihitsy ny olana be dia fa misy karatra tena miparitaka fotsiny amin'izao a dia hoe ahoana ka tsy tonga lay izy tarabe vao naterinareo izy ny karaha-pifidianana zoma izy ny afana mizaran'la izy amin'ny andro ohatrany io a dia nasaina anjery dia samyjery ny azy eo la samyjery a tsy voalahatra koa ndra izy dia maka n'la olona dia tsisy tena hoe dia sarotra hoe fa naraiky ny karatra fa dia samy maka dia samy maka amin'izao toko hoe zavatra tsy dia fanatorana ihany am'la olosana la izy tambomakely zao dia nisy olona tena lesefitokotany tsy mamo nefa izy mandraikitra an'la fizarana teo manaramaso an'la olona makany karatra tena mamo raha misy olona fantany dia omeny la karatra fa olona tsy fantany dia tavelyeo anao zany dia mitatiny karatra ohatran'izany io tamitanana anankiray dia sotrosotra aloha la olona fa tsy tena mamo fa taona mambomakely tambomalazy tena mamo mihitsy la olo tena mamo la lefefokotany dia tonga ataoa la delege dia ahoana mikasika an'io olo io izy fa mombany mihitsy io sy de mba tokony ko ny disitrika tokony mba heritreritra takiny olona takiny ano natao fony lehibe ny fokotany fa satria ley olona defa tena keo io izy ohatra ny io za fanao olangah io ary izy makavola raha fa mizavatra atao aminy raha tsy manome vola azy tsy mety izy ozy izy totran'izany zavatra mampalahely tamombomagakely kokasika an'izay tamomba ambomagakely izy menakavy ny fokotany izy menakavy ny jobavy ny anabaviny izy ihany eo anatin'la izy toko hoe zavatra ohatran'izany raha resaka zondolombelany tsy mety mihitsy n'la izy tsisy ny mangalahara tsy mitovy zo la olona le olona koa moa tsy tena fidina tanteraka satria tendrena dia nyzavatra hita koa zany dia amin'ny bureau de vote sasany a voasoratra la tanora fa nay amin'ny sasany a tsy nzara raha nisy tanora voasoratra le teraka le hoe nahafihany valamivolo tona tafitiafara zany tsy voasoratra maty mbola misy voasoratra zavatra mihitsy aloha dia toko hoe tsy famatorana teo amin'ny fanaovana an'la lista mihitsy no tena olana angezabe satria raha nanontanina ny fokotany naka mao no tena na izy nanefa lista mihitsy ny aditifa fa la lista la aditifa nalefana izy tsy misy fijerevana azy tany amin'izy olona mpanao n'la lista asana mpiseniny na aiza fa tsy nijerena mihitsy la zatra nysoratanay tany raha zay izy malay satria misy olona fa maty dia fa nisy orona teo anatin'la lista mbola hitanay ao anatin'la lista misy olona vaovao soratanay tsy nysoratandrareo ka toko hoe nanle mpanle mitaontsika hoe mpanao n'la lista ve sa izy ny tena mahatonga azy le tapy amin'ny ordinateur ave no tsy mahay miasa sady manao copicole fotsiny a dia tsisy fijerena azy toko hoe tokony hoentitra am'izay zavatra zay asana tokony hoe ny fokotany ve tokony anaramaso hoe tafitso daolo ny olonay inamotran'izany tsy haiko zay fandaminana fano mihitsy ny tena miteraka olana an'la izy ary reny moa raha fa ohatra nyrenitra fa resy ianao a tsy maintsy renitrandranon'la kandida foana matetika hoe lisinareo tsy ara-dalàny nio sasany ohatran'izao marina fa nisy la izy fa izay mihitsy ve tena antony hoe ahatonga ny hoe avy reny fividiana sy ny sara am'izao zay hevitry manokana tsy ma commissaire atony sy lidiasy fa hoe re olona reo ve dia afaka tena nanino fa olany avy daholo fa izy eny ampitelopolo menadaro raha mijeriny ataontsika hoe le toerana misy azy eo anivon'ny firenena sy ny zavatra vitany azonao antoko avefa tsy hoe hoe marina fa mitovy zony rehetrarehetra
fazoantoka ve famirokandita reo de tena hoe za ty de mbola manantena mihitsy nohatran'izao sa mikaramaina koa reo olona reo mba ampizara vato a tsy aizy tsy aizy zavatra zay amzay miparitaka ny faty de tsy lany premier tour sa inona ny tena ditrany a de zay mitsiditra amzay tsy mandalina amzay zay fa raha ny zavatra hitanaitany amin'ny toerana reny azy any de reo ny lesiko atao hoe tsikaritra tsikaritra fa zay onjery fotsiny a ary ny olana koa nampiasa an'le tampon iny ny kase de olona misy tany faatra bureau fifidiana sasany tsy nylazana le olona hoe io kaseo ny ampiasanareo de sasany mampiasa de sasany de sasany tsy mampiasa de fanantanina moa seny tam'izay tany hoe ahoana mikasika an'ity de aa valabla foana zany a ny kase sy ny stylo fa koa fotsiny tsy ehoatra n'le toerana toko anaovana azy de ny zavatra hita ihany ko a rehefa foritra le bulletin iny karaha kase ny ampiasanao de mitaratra aty le izy satria tsindriny olona mafy a de hita mihitsy mitaratra hoe io zany le nividin'le olona ary matetika le ampivony no hita asanazonareo tiko tena le mivoforitra le izy a de ny anankiray ampivony no hita fa le anankiray ry ale anankiroa re tsy hita satria matevina de hoe lesiko zay tokony arena inona tokony atao zany amdeuxième tour raha toka atao le izy zany hoe fanarena ngeny atao fa hoe tsikela sy anaratsy iny sisa efa ataotsika hoe de fanamarina ngeny ny raha zay natao e fa sy tsikela fanamarina reto ny zavatra tsy mety fa le koa rahafa otro ry anao ka manaomana fanamarina ny olona ka tsy tatinao a tokony jany anao miasa anao e rahafa hitondra anao a de tokony mila matato fanamarina sy tsikera fa rahafa tsy zakanao de aleo tsy mitazo manao an'le asa fa manina manota tsika da atosika ny volabe ohatran'izao akao anatin'ny fifidianana mampaleny le toe fanamatotsika fiheveran'le zaza malagasy hotoyny zazakely amteny fantsiny hoe infantilisation du peuple varitra varitra mivatiny le olona fa tsy le fotikevitra no fidianan'ny olona fa nahita mihitsy ke zay sady mizara tiserta mizara vola 15 000 20 000 de le olona moa mainty azo le vola de mandeha tsy reo de miazakazaka anay makare de miazakazaka reo de gaga ny zazany fa maneny raha be dehibe ny ohatra ka le olona nge raha tongantsy de le fotikevitra ao na raha ny sasa fa hoe sytsinay vola sytsinay vola de maneny ary le olona no atao ohatra an'izany fa rehefa anatin'ny fividiana fa mandany 4 milliards na vitana trano sekolo sy inona zany raha hoany vahoaka raha vitanao nge zay anatin'izay fotoana zay a tonga fa tifidianana tsy mila manao propaganda de mitilany tsy ny anao soany vahoaka reo to zany aa io raha mbola tsy lany zao nataona raha fa lana izy vitavita fa manoloana izany a de mikonokony ireo atoko politika maro isan-karazany eto amin'ny firenena tsy tafandrimandry ny tompona andraikim-panjakana isatokony fa ihany koa mpisavorivory ny sain'ny vahoaka malagasy ao ny milaza fa hoe tokony averina ny fifidianana satria fenosika feno alabato ary maro ireo tsy afaka naneo ny safidiny ao ihany koa ny milaza fa hoe aha aleo andeha ny fiodinana faharoa dia alohan'ny andatsaham-bato amin'ny fiodinana faharoa no arenina ny lesoka ampidirina ao anaty lisy mpifidianana izay tsy tafiditra ary ny sasany moa dia milaza fa hoe tokony ho teteza mita no atao a mba hahafahana manarina hifotiny a ny lalàna amin'ny fehizan'ny fifidianana izany fa ihany koa ny lalàm-panorenana izay vao hiatrika indray ny fifidianana fa ny hevitra hitovizan'ny maro a sy hitambaran'ny akamarony dia hoe tsy mila korotana intsony ny firenena ary efa leony izany firenena mikorotana izany a ny vahoaka malagasy tsy ilaina tsony zany korotana zany tena efa toetrandro efa tsy mandeha amin'ny ara-dalàna tsony zany fa mamboly korotana zany efa tsy izy tsony tokony hoe fitoniana ho an'la vahoaka zany no ilaina dia mifampiresaka ireo mpanao politika ireo hoe inona no vaaolana amin'la firenena la korotana tena tsy ilaina tsony mihitsy lany lera be sy lany andro ny gasy kenay zany satria zay zao tanora no avinay tanora zao tsy hoe hoay zay reo mbola misy ankizy tokony anatsa ry be mpangataka eto madagasikara zao raha mandehanao eto zao be mpangataka be mandehanao masay mpangataka mandehanao any reve re zao reve de mbola anaky an'izany de mbola isiky revy any vao mainka fa zany ny anjaky etoa de lasa zalanjay boiderose ny sokatasany tarina lasanjan'le rony matoa hoe misy ny korotany aty afrika misy tombontsoany any ivelany eto matoa izy manao an'zao za fisiny korotana misavorivory zao
dia le firenetsika vo sasatra miarina firenetsika vo miarina kely dia potika satria nina noho ny korotana leo an'ilay korotana indrindrindra eto Antananarivo victime foana rehefa misy a raha raha politika eto dia tsy maintsy Antananarivo foana victime tsy hiteraka vokatsoa amin'ny firenetsika ny korotana etsonay izany ho an'ny kandida indrindraindrindra misy ny fotoana nanentana an'andrehetra hoe inona ny mapety ny firenetsika ahoana ny atao mirosa tsia dia efa miarana napaka andrehetra hoe tsy mihemitra intsony ny fifidianana efa totosa daholo ny fikarakarana anazy a maro tamin'ireo kandida ihany koa nanisy ary ny tsy nankatoa maro ny nankasitraka tokony andraikitra amin'ny korotana ka ny rehetrarehetra mafin na ny mpanao politika na ny semina ny fantakana tokony andraikitra ka sanatra ny fikorotana fa raha tao anatin'ny famatorana atao rehetrarehetra sy tokony hitrany zany raha ny fiheverana azy raha mbola tsy korotana daoe tsy tombontsoa ny firenena na ny krizy tsy anatra na ny mpivarotra tsy alafo entana ny famokarana tsy andeha amin'ny laony efa tsy fidina raha ty asan'ty olonay tsika roa sy fahatolona ty mbola iambikorotana koa ny korotana hoe mamela ny mpanankarena foana fanavaoka foana mijaly amin'ny ny mpanao afera mahazo foana na mitsy korotana ary fanavaoka ny miatoka amin'ilay izy manana andraikitra tokoa isika vahoaka malagasy a manoloana ny firenentsika izany tokony hananantsika mandraika riva fahatoniana manoloana ny savorivory politika izay misy eto amin'ny firenena isika vahoaka mantsy a no tompony teny farany amin'izany hoe mety isiny korotana na tsy eto amin'ny firenena izany tsara ho mariana fa vola tsy tokony tsy foroana no tetibola natokana na ny manana sy ny etrehantsika niny fifidianana iny eo amin'ny 70 miliara ariary eo a ny vola natokana any manana izany fifidianana izany ary ny seniera dia mbola nanampy nangataka ny anampiana izany ho 70 miliara ariary a mba hamatianina an'izany hietrehantsika an'izany fifidianana izany entina hisaritana saintsika izany hoe tena masina tokoa izany hoe fifidianana izany ary tsy kilalaon-jaza fa mavesatra dia mavesatra amin'ny firenena no ny atrika an'izany fa na eo amin'ny tetibola fotsiny ary irahantsika mahafantatra fa mahantra ny vahoaka malagasy ary ny tetibola mpanjakana dia volan'ny vahoaka malagasy satria ny 500 amin'ny vola mpanjakana dia avy amin'ny etra sy aba alohan'ny olom-pirenena izany dia tsara ho fantatra hoe vonina tokoa ve isika malagasy amin'izany hoe amerina fifidianana izany raha tsy hevitra n'izany tetibola midangana dia midangana izany a hoe ho ariana fotsiny sa natao taiza fotsiny raha amerina fifidianana isika masy mandity isika vahoaka eto amin'ny tanintsika ary maro anisa isika izany hoe raha misy a ady tsara indrindra tokony iraisany vahoaka malagasy a tokony irahany vahoaka malagasy a dia ny tombontsoan'ny firenena tombontsoan'ny madagasikara ary nininona zavatra mety ho ateraky ny ampitso a dia isika vahoaka ihany no antoko ny ampitsontsika avy amintsika mandrakariva raha misy fanapaha-kevitra izay tsy maintsy ho lalovan'ny firenena raha misy dingana tsy maintsy ho lalovan'ny firenena ka izany no isaritana mandrakariva ny saintsika olom-pirenena hoe mavesatra dia mavesatra ny andraikitra hoe tsika tsirairay avy ny olom-pirenena tsirairay avy a ny sambatan'olona manoloana nyity firenena madagasikara ity zay indray ary a ny fotoana ny rahako taminao androany dia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny heriny toy izao indray veloma tompoko